Miarahaba tompoko lahy sy tompoko vavy, dia mbola ankafaliana indray no anolorana anao ny mety ho toetry ny andro ho an'ny talata, ny alarobia ary ny alakamisy ho avy izao. Araka ny efa natsidikitsika dia ao anatin'izay volon'andro fahavaratra izay ao anatin'ity herinandro ity saika manerana ny nosy, araka izany dia ho maro ny toerana hisitraka orana. Ho an'ny rahampitso maraina ary dia ahitana orana hatrany izay tandrifin-drahona mety hanan-kotroka amin'iny morontsiraky ny faritra Sofia sy amin'iny Analalava iny ary amin'iny tapany avaratry ny faritra Boeny iny. Somary mandrahondrahona kosa ny ampovoan-tany sy aty amin'ny Vatovavy Fitovinany sy Atsimo Atsinanana amin'iny morontsirak'i Melaky iny raha toa ka ho maina tanteraka any amin'ny faritra sisa. Ny tolakandro ho an'ny rahampitso indray dia Maro ny toerana ahitana oran-tandrifin-drahona izay mety haran-kotroka, ankoatra ny morontsiraky ny faritra Menabe sy ny faritra Atsimo Andrefana mahazo ny faritra Androy iny. Ny aty avaratra kosa dia ho maina ny Alaotra Mangoro, ny Atsinanana Analanjirofo ary ny faritra Sava sy ny tendrony avaratry ny Nosy. Ny maripana ho an'ny talata moa dia manodidididina ny 19, 18 ka hatramin'ny 30 aty amin'iny faritra ampovoan-tany iny, 22 ka hatramin'ny 32 ny morontsiraka atsinanan'ny Nosy ary 19 ka hatramin'ny 33 ny morontsiraka andrefan'ny Nosy. Ny mafana indrindra kosa dia somary niakatra kely any amin'ny faritra Androy iny, mahatratra 37 degré Celsius. Raha ny fizotran'izay toetry ny andro izay ihany ho an'ny alarobia kosa indray dia mbola mitohy izany ny orana ho an'ny faritra maro manerana ny Nosy. Somary mandrahondrahona ny ilany atsinanan'i Sofia, mahazo an'i Analanjirofo sy ny faritra Sava iny. Saika hibaliaka hatrany aloha masoandro aty amorontsiraky ny Menabe sy ny faritra Atsimo Andrefana ary ny faritra Androy. Raha mikasika amin'ny maripana ho an'ny alarobia kosa dia Tsisy fiovana firy manodidina ny 16 ka hatramin'ny 30 hatrany aloha ny faritra afovoan-tany izay somary manevokevoka manodidina ny 23 ka hatramin'ny 32 kosa ny morontsiraka atsinanan'ny Nosy, raha toa ka 26, 19 ka hatramin'ny 33 ny morontsiraka andrefan'ny Nosy. Ny mafana indrindra kosa dia i Maevatanàna sy any amin'iny atitanin'ny faritra atsimo andrefana iny, 35 degré Celsius. Ary mikasika ny toetry ny andro any alakamisy indray dia amin'iny tapany atsimon'ny nosy iny no tena hisitraka izay orana tandrifin-drahona mety haran-kotroka izay ankoatra ny morontsiraky ny faritra atsimo andrefana sy ny faritra atsinanana sy amin'ny faritra Analanjirofo iny ary ny faritra Sava. Somary maimaina ihany koa ny morontsiraky ny Boeny sy ny faritra Melaky. Ny maripana mora ho an'ny alakamisy dia manodididina ny 16 ka hatramin'ny 29, somary midina kely ny aty amin'ny Faritra afovoan-tany, torak'izany ihany koa ny faritra atsinanana 22 ka hatramin'ny 30 degré Celsius ary 19 ka hatramin'ny 33 hatrany ny morontsiraka andrefan'ny Nosy. Ny mafana indrindra kosa ho an'ny alakamisy dia 36 degré Celsius, mbola i Maevatanàna sy amin'iny Androy sy ny atitan'ny faritra atsimo andrefana iny hatrany. Dia mankasitraka anao indray ary nanaraka izay hatramin'ny farany, manasa anao amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko.